Antena ni araba donc la si donc vavy ho anao izay manaraka ny fampahalalam-baovao eto amin'ny Real News ny vaovao marina amin'izao alina izao manasanao ary anaraka izany hatramin'ny farany etsika ny kafana ny fampahalalam-baovao eto amin'ny zatra aloha handaovozay resika ny lohateny. Sapandrarany etrana ny DGI nanome ny taratasy fanamarina ketra na etat 211 bis no ampiasain'ny fitondram-panjakana analana andaharana an'ireo kandidat ny fanoerana na dia ireo nahavolo ara-dalàna ny antombolana caution azy kanefa izy ankilany misy amin'ireo kandidam-panjakana no tsy nametraka antota taratasy sy antombola raha tsy ny talata 5 aprily saingy nekeny ovex ny seni ny firotsakovodian'izy ireo ho ny filohan'ny antokotsara tafiny sady mpitondra teny ny vovonana firaisankina parrain Auguste Androany. Miantso ireo kandidat mahaleo teny indrindra ireo tsy navery ny fitondram-panjakana ho kandidam-panjakana mba hanatevin-daharana ny mpanohitra amin'ny fanaraha-mason'ny vokam-pifidianana araka izany i parrain Auguste. Mitaky ny hamerenana ny fitakinany tiket dimanjato ariary ataon'ny kômina Antananarivo renivohitra ireo mpivarotra teny hisotro sy ny fikambanany mpivarotra tonga teny amin'ny kômina Antananarivo renivohitra androany maraina ary nilaza fa raha ara-panjakana ny fitantanana ny vola ka tokony eny amin'ny tahirim-bolam-panjakana fa tsy tazomina any amin'ny orinasa munisipaly ho ny delegen'ny mpivarotra. Hiara-ny raha matahora kosa ireo mpivarotra amin'ny fitakina batsenio ary misy ihany koa aza ny fandrahonana amin'ny famidirana azy ireo amponjy izay ahiana hitarika any amin'ny fifandona ndonana eo amin'ny kômina sy ireo mpivarotra raha nambarany mpanolotsain'ny tanàna lalatiana ravolomanana. Firenena miisa 70 eto Afrika no tsy nahazo fankatoavana avy amin'ny FIFA ny 15 ahafahana mandray lalao iraisam-pirenena amin'ny baolina kitra ka tafiditra ao anatin'izany ny kianja ny Barea Mahamasina nanaovan'ny FIFA fitsiriana ny 4 hatramin'ny 8 aprily lasa teo ka nahitana izy ireo fa tsy nisy mbola nikitiny ireo tokony natsaraina tamin'ny kianja ary efa nanaovan'ny FIFA fanamariana tamin'ny fitsidihana farany nataon'izy ireo tamin'ny taondasa ka tao anatin'izany faharatsiany bozaka ny tsy fisian'ny fivoahana raha misy loza amin'ny toeran'ny vahiny manakaja ny tsy fisian'ny tafo amin'ny toeran'ny mpanao gazety ny fanatsarana ny vavahady fidirana ary ny any amin'ny efitranon'ireo mpilalao sy ny vahiny tsy manaraka ny fenitra raha nitatitra ofisialy navoaka ny FIFA ny farany herinandro teo. Tsy maintsy any an-tanin'olona toany any Afrika Atsimo ambony altitude na ihany koa ao Maurice no tsara ilalovan'ny Barea ary amin'ny alalan'ny fanampinara-bola omen'ny FIFA sy ny CAF no hiatrehana ny lalao hiarahana amin'ny Malisy Comore amin'ny fifanisana ny lalao maneran-tany anaty vondrona dia lalao tanterahana ny volana jona ho avy izao. Izao kosa ary dia entiny miora amintsika ny tsara ho fantatra mahakasika ny vinavina ny mety ho toetry ny andro any Rambisa. Batsika rehetra ny tokantrano any izay manaraka ny fampahalalam-baovao eto amin'ny Real TV Madagasikara amin'izao fotoana izao. Ankafaliana trano no anomezana antsika ny tsara ho fantatry ny mahakasika ny mety ho vinavinany toetry ny andro ho an'ny Rambisa. Raha mahakasika an'izay mety ho toetry ny andro izay aloha izany dia tombananao ho betsaka ny rotsakorana amin'ny faritra voan'Antsinanan'ny Nosy hatramin'ny Alarobia ho avy izao. Mety hatratra 70 hatramin'ny 60 milimetatra izay tahana rotsakorana izay. Misy mihitsy araka izany ny fampitandremana amin'ny lokomena ao amin'ny ilan'ny Antsinanan'ny Nosy ao ary efa miatra moa izany amin'izao fotoana izao mbola hitohy araka izany ny rotsakorana ao amin'ny ilan'ny Antsinanan'ny Nosy ho an'izay Rahampiso izay. Fa raha ho an'ny avoata manokana kosa dia ho malomaloka aloha izany toetrandrontsika ary somary angatsitsika izany toetrandro izany. Tsarotsika ny miomana ny ao anatin'izay. Raha ho fantarintsika amin'ny Atsipriany ary ny mahakasika an'izay mety toetry ny andro izay ary raha ny tapany maraina ho an'ny avoatany manomboantsika izany dia hitantsika amin'izao fa hahitana andeha andrahoana matevina aloha izany izy izay tapany maraina izay andrahoandrahoana sy ho malomaloka toetry ny andro. Fahitana rotsakorana malefaka kosa nefa ny ho an'ny atao fianaran'ny soato isava-miandalana ihany izay ny tolakantro. Raha toka ary ny Nosy Be no anomezantsika izany dia hitantsika amin'izao fa efa andivy ny rahona sinina masoandro ka manodidina ny 60 ka hatramin'ny 130 degré Celsius ny maripana. Fa raha toka hiverenana kosa ireto faritra sisambiny eto Madagasikara ireto araka ny fanatsika tena mpiandohana dia hitohy aloha izany izay rotsakorana izay atao amin'ny ilan'ny Antsinanan'ny Nosy iray manontolo ato mahazo ny any Santsimarina izany ary metatra any amin'ny tapany avaratra
Madagasikara iny izay rotsakorana izay somary malefadefaka fa isava miandalana ihany izay ny tolakandro raha toka ibalika kosa nefa ato amin'ny tapany atsimony nosy ato raha omaina ny any mahajangany ato izay ary raha ny makasika ny mety toetry ny andro ny tapany maraina raha ny tapany hariva kosa indray ary izao no anoizantsika an'izay mety vinavina ny toetry ny andro izay hatrany ho any afodany ary dia hitantsika amin'izao fa mbola homalomaloka hatrany aloha izany izay toetry ny andro izay mety ahitana erikerika manify ihany izy a ny alina fa ahitana andehanandro matevina torak'izay ihany koa ho an'ny atao fianarantsoa sy ny tapany avaratry Madagasikara fa mbola itoy kosa no loha izany a ny rotsakorana atao amin'ny ilan'ny asinanany nosy ato mahazony any Santsimarie izany a raha toka tsy misy fiovana misongadina firy ny faritra sisambona eto Madagasikara fa raha ny maripanafandraika amin'izay dia ny alina fianarantsoa loha izany ahotantsika ny maripanambanindrindra izay manodidina ny 50 degré celsius ary tazantsika kosa atao amin'ny ilan'ny andrivan'ny Madagasikara ato ny maripanambanindrindra izay manodidina ny 50 degré celsius toy izay ary raha ny makasika ny mety ho toetry ny andro ho an'ny ranompitso talata ankasitrana feno ary isika rehetra izay niaraka aminaitra amin'ny farany ary anasana ao an-trany ny fampalalam-baovao eto amin'ny Real TV Madagasikara mirary herinandro vaovao mahafinaritra ho isika rehetra ary velo matsopoko iverenantsika ho arahana ary aloha ireo lohateny milohany tena dirantsika ao anatin'ny antsibiriany Sampandraharany hetra na ny DGI tsy nanome ny taratasy fanamarina ketra na Etat 211 bis no ampiasain'ny fitondram-panjakana analana andaharana an'ireo kandida ny fanoerana na dia ireo nahavolo ara-dalàna ny antombolana caution aza kanefa etsy ankilany misy amin'ireo kandidam-panjakana no tsy nametraka antota taratasy sy antombola raha tsy ny talata 5 aprily saingy nekeny OVEX ny CENI ny firotsakovodin'izy ireo ho ny filohan'ny antokotsara tafiny sady mpitondra teny ny vovonana firaisankina parrain Auguste androany miantso ireo kandida mahaleo tena indrindra ireo tsy navery ny fitondram-panjakana ho kandidam-panjakana mba hanatevin-daharana ny mpanohitra amin'ny fanaraha-mason'ny bokam-pifidianana araka izany i parrain Auguste mitakiny amerenana ny fitakinany tikety manjato ariary ataon'ny kominina Antananarivo renivohitra ireo mpivarotra teny isotry sy ny fikambanany mpivarotra tonga teny amin'ny kominina Antananarivo renivohitra androany maraina ary nilaza fa raharaham-panjakana ny fitantanana ny vola ka tokony eny amin'ny tahirim-bolam-panjakana fa tsy tazonina any amin'ny orinasa munisipaly ho ny delegen'ny mpivarotra hiara-ny raha matahora kosa ireo mpivarotra amin'ny fitakina batsenio ary misy ihany koa aza ny fandrahonana amin'ny famidirana azy ireo amponja izay ahina hitarika any amin'ny fifandonana eo amin'ny kominina sy ireo mpivarotra raha nambaram-panolotsany tanàna lalatiana ravolonomanana misa 720 eto Afrika no tsy nahazo fankatoavana avy amin'ny fifany kianja ahafahana mandray lalao iraisam-pirenena amin'ny baolina kitra ka tafiditra ao anatin'izany kianja ny Barea Mahamasina nanaovany fifa fitsiriana ny efatra hatramin'ny 8 aprily lasa teo ka nahitana izy ireo fa tsy nisy mbola nikitiny ireo tokony natsaraina tamin'ny kianja ary efa nanaovany fifa fanamariana tamin'ny fitsidihana farany nataon'izy ireo tamin'ny taondasa ka tao anatin'izany faharatsiany bozaka ny tsy fisian'ny fivoahana raha misy loza amin'ny toeran'ny vahiny manakajy ny tsy fisian'ny tafo amin'ny toeran'ny mpanao gazety ny fanatsarana ny vavahady fidirana ary ny any amin'ny efitranon'ireo mpilalao sy ny vahiny tsy manaraka ny fenitra raha nitatitra ofisialy navoaka ny fifa ny farany herinandro teo tsy maintsy any an-tanin'olona toany any Afrika Atsimo ambony altitude na ihany koa ao Maurice no tsara ilalovan'ny Barea ary amin'ny alalan'ny fanampiana ara-bola omen'ny fifa sy ny CAF no hiatrehana ny lalao hiarahana amin'ny Mali sy Comore amin'ny fifanisana ny lalao maneran-tany anaty vondrona dia lalao tanterahana ny volana jona ho avy izao ny vaovao politika sy ny vaovao manodidina ny fifidianana solombavam-bahoaka no etsika ankafana ny fampahalalam-baovao amin'n'ity alina ity kandidat tokana avy amin'ny fitondram-panjakana no nekeniny CENI irotsaka ao amin'ny distrika ny Sambava no ny antsozay nataon'ny sampandraharany hetra tamin'ny kandidany firaisankiny ho ny filohan'ny antoko tsara tafiny sady mpitondra teny vovonana firaisankiny parraina Auguste androany tsy azo inoana mihitsy mantso izy fa tsy nanana ny 20 tapitrisa ariary antombolana caution io kandidany vovonana firaisankiny ao Sambava io ny sampandraharany hetra na ny DGI rahateo no ataon'ny fitondram-panjakana fitaovana amelezana ny kandidam-pifanandrina amin'ny kandidam-panjakana toy ny atao amin'ny filohan'ny antenimiera-pirenena teo aloha Christine Razanamahasoa hoy i parrain Auguste androany tojo rahabe faritra sy andrakabesotra
Efa mandeha resaka fa misy amin'ireo kandidana nekeny senino lava ny fitsirana avy momba lalampandrenana ny firotsaka COVID-19 nanambarana ny filohan'ny antokotsara tafiny sady mpitondra teny ny vovonana firaisankina paraina Auguste Androany. Isan'izany Christine Razanamaso izay nandefasa ny sampandrarany etra taratasy tany amin'ny seni foibe ny talata 5 avril lasa teo fa taratasy fandoavaketra tsy ara-dalàna no nomen'ny sampandrarany etra eny fotony azy. Efa nanazava kosa ny seniny sabotsy lasa teo fa tsy afaka nanafoana ny firotsaka COVID-19 ny kandida io ny seni satria ny DGI no tara tamin'ny fametrahana ny taratasy io izay efa nifarana ny 8 avril ny firotsaka COVID-19 teny anivo ny seni. Ny sampandrarana etra mihitsy no nampiasain'ny fitondram-panjakana analana andarana ireo kandida mpifanandrina amin'ny kandidam-panjakana hoy paraina Auguste. Tamin'ity izany ny direction générale des impôts zany DG zany tena nampiasainy. Io tsy ara-dalàna io, tsy ara-dalàna ry ary masobaiko. Masobaiko daholo io an. Fa avoay daholo ny dossier rehetrarehetra mba irahana constater. E dossier rehetrarehetra efa indrindra ny kandidany pouvoir io avoay io daholo. Defa na télévision. Feno ve ny dossier no taiza nangalana an'io tamin'ny vina ahitantsika anazy fa ohatrany magaga izy adecline daholo ny rehetrarehetra sofina ny mpanohitra. Tsy azo inona mantsy fa misy amin'ireo kandida ny firaisankina ireo no tsy manam-bola saingy nanaova ny sampandrarany etra antsojay mihitsy hoe ity mpitondra teny ny vovonana firaisankina ity. Tsy mahagaga noho izany hoy izy raha ho kandida tokana avy amin'ny fitondram-panjakana no betsaka amin'ny fividianana solo mavim-bahoaka io. Ohatrany any lalangina zao angamba dia efa ohatran'izay any Sahambava ny kandida unique zany nandeha amin'le le izy zasy tenino hoe le kandidana any Sahambava sy hanana 20 million zany fa nisy fanentereny moa fombafomba hafa fantatriko reny sitra zaho directeur ny bevetany Sahambava olo tokony misy moyen de zao de to anakiray ho ny sisa kandida Misy amin'ireo kandida ny fitondram-panjakana nefa no tsy nametraka antota taratasy antomboly raha tsy ny talata 5 aprily saingy nekeny no vaksiny seni ny firotsaka COVID-19 izy ireo hoy paraina Auguste. Ohatrany mahagaga zany kandidatirany any fitondrana zany ange le tamin'ny sabosy vao nivoaka e de misy makarakara de fetifety eo ve de efa pare daholo ny dossierny. Nefa tsy fantatra izy no kandida mba maro ihany koa ny information anagnanay e misy sasany tsy manana dossier sy fikana akory fa rehefa avy amin'ny fitondrana izy dia alefa misy sasany nanao versement le 9 talata zany fa kandida ny fitondrana dia ekegny fa ny sasany kosa ho raha indépendant izy na ty amin'ny firaisankina izy dia tadiavana problème hoe mety tsy feno ny tombo cash point misy sasany mitondra chèque sisy texte milaza misy hoe sazao tao ny chèque nefa dia natao an'io zany hoe efa manomboka sahady ny anso zay. Miantso ireo kandida solomam-bahoaka mahaleo tena na iliky ny fitondram-panjakana noho izany paraina Auguste mba hifarimbina amin'ny fanaraha-maso ny fikirakirana ny fanisanim-bato sy ny vokam-pividianana. Tokony mikambagna na ty amin'ny firaisankina ny eo amin'ny resaka indépendant satria ho asiana zalahy daholo io de iambina an'io vôty io anao an'io tena ara-dalàna sara misy akasary ny résultat de igny tonga de balansena aty amin'ny foibe aty ambenana an'io satria miaraka asika zao an aza mieritreritra anareo le nangataka tany amin'ny RD io tsy nahazo anareo tany de manao indépendant aza mieritreritra anareo fa namany efa tsy namany sony anareo aleo anareo miaraka miambina le vato miantso ihany koa ny andro maso ny FFKM. Miantso ny rehetra mba handray anjara mavitrika amin'ny fandatsam-bato amin'ny andron'ny fividianana moa ity mpitondra teny ny vovonana firaisankina ity. Tsy lany amin'ny fanontana ny bileta tokana amin'ny fividianana solomavam-bahoaka ny vola 20 tapitrisa ariary nalaina tamin'ny kandida tsirairay natao antoka amin'ny firotsaka COVID-19 raha ny nambarany solomavam-bahoaka sady kandida ny firaisankina ao amin'ny distrika Anarivon'ny Mamo Rodan Rakotomanjato
tao anatin fandarana miara manonja androany paikiady entina amonona ny kandidan'ny fanoerana fotsiny no nanaovana ny antombola lafo be io ho ity solombavimbahoaka tia maity etsakilana nefa tsy misy afaka manamarina raha tena andohan'ity antombola roapolo tapitrisa ariary io tokoa ireo kandidam-panjakana rehetra ho hiatrany ireo dandrakoto manjato tapitrisa ary Fanapitehana ny kandidan'ny fanoerana ny tena ataon'ny mpitondra fanjakana namaritra ny vola roapolo tapitrisa ariary ahafahany mirotsaka ho kandida solombavimbahoaka ho ny solombavimbahoaka sady kandidan'ny firaisankiny ao amin'ny distrika anarivon'ny Mamo androany tao anatin'ny fandarana miara-manonja. Silany anaovana bileta tokana ny isan'ny kandida mirotsaka hovidiana solombavimbahoaka ka mampametra-panontaniana io antoko hoy ireo dandrakotomanjato. Sur les femmes, nous n'en sommes candidats, tu as fait la Pyrénée. Je ne pas nous faire de temps, j'en ai pas de temps. Je ne suis pas de manger de mitz. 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 Ato venga fa na dedina de zero tato e oti na vidina bilta fir plasak fir district oti na vulana lu fa sa intratan tri falavu tsmanch Efa mazava fa atao ity kanto ity kanto no antony nanaovana ny antombola roapolo tapitrisa ariary io toy natao tamin'ny fividianana filoham-pirenena ho ihany ireo dandrakotomanjato ny zavatra asana asana bandy Ticans, na bande, ouais, tu manges. M'lasse à Genaro Tsara, tu m'lasse à Genaro, en d'autres qui l'asse. Des mouvements sur Tamnianra, tu l'as là. M'lasse à Caprice, d'un autre qui l'a qui a fait l'asse à Tsar. Tu m'lasse à Genlasse. Fais ça, tu m'lasse. Sara, la Michel, les Indiens, les Taïkiri en Akraïri, les Taïkiri en Akraï. D'un autre, tu vois, c'est d'adorer. Mine la Tsara, tu mine la Tos, ça, Ruta, Rupulta Pris. Saro, tiga mande, tiga mana na dole, ya fa trak bombo dole, wa vulu dole ni ndo, tiga na bombo taratasro, na mu deto wa zano, na nisintena na du vulo, amina misina lu vul, a taratasro, tis bina ka von topo ni. Aura ni fa ptakio gula samptun. Sabina nu wa sara sara, tana kita vida dole. Entina aminona ireo kandidan'ny fanoerana fotsiny ihany araka izany no nanaovany nanio antombola amin'ny firotsahako vidinio ka miantso ny vahoaka tsy anaiky an'izany kandida ro dandrakotomanjato tao anatin'ny fandarana miara-manonja dia anao tena mientena ino ve anao fa ireo kandam-panjakana ireo dia tena nandoa daholy aha entina aminona n'le reo ny atao hoe mpakiady entina manona amonona zay ny antsoko voaka malagasy hoe manomboko tokoa avasaina Fanietana namonona ndreto ao anatin'ny firaisankina pirenena namonona ndreo mpanohitra mba tsy ilatsahan'ilay mpanohitra ilatsaka hiaro vahoaka satria ilay mpanohitra ny firaisankina pirenena fa niady tsy adalany ny olona nge na raty e ny olona nge nihinana firy grava nacrimoge bomba lacrimogène ny olona nge nihinana bala voatifitry ny bala ny sabotena nanao inona ny olona nge jiady e ny olona nge be dibe natao an'izany Marihina moa fa miverina ny antombolana ny caution ho an'ireo kandida mahazo folo isanjato ny vatony mihoatra amin'ny vokam-pifidianana. Ny alakamisy iraika ambin'ny folo aprily lasa teo no napetraka ny biraomaharitra ho filohan'ny antenneram-pirenena mpisolotoerana i Jean-Jacques Karabeniriny filolefitra ho an'ny faritany Toliara sady zokiny indrindra na doyen amin'ireo solombavam-bahoaka. Efa nisy ny fandraisana an'ireo mpiasa ao amin'ny antenneram-pirenena ho fandaminana ny fomba fiasa. Tsy maintsy hiaraha-manapaka kosa ny fanapaha-kevitra rehetra tokony ho raisina eo anivon'ny antenneram-pirenena fa sony ihany no atao ny Jean-Jacques Rabeniriny filoham-pisolotoerana ho ny kesitora voalohany lanto rakotomanga tsy ahivina fa ny 28 marsa lasa teo no nisoriny HCC tsy solombavam-bahoaka ny filohan'ny antenneram-pirenena Christine Razanamaso tontsorabe faritra sy andrabe sotra
Mbola tsy nisy ny fifamindrapitantanana teo amin'ny filohan'ny antenimiera-pirenena teo aloha Kristina Razanamaso sy ny filohan'ny antenimiera-pirenena mpisolotoerana Jean-Jacques Rabenirine taorinina nankatoavana Ibrahima Haritra ny fametrahana ity filoha-lefitra ho an'ny faritanin'ny Toliara sady zokiny indrindra na ny doyen amin'ireo solombavambahoaka teo amin'ny toerany filohan'ny antenimiera-pirenena mpisolotoerana ny alakamisy lasa teo hoy ny kestora faharoa Lantorakotomanga androany. Amin'ny alakamisy faraiky ambin'ny folo ny volana aprily teo dia nisy ny fivorian'ny Ibrahima Haritra mpikambana ao anatin'ny Ibrahima Haritra ny antenimiera-pirenena izay nametraka an'izay zokiny indrindra hitantana amin'ny par intérim zany a ny filohan'ny antenimiera-pirenena. Tsy afaka vela ho banga ny toerany filohan'ny antenimiera-pirenena satria misy ny isony tsy maintsy atao ho fampandehanana ny asa eo anivony ity andrim-panjakana ity hoy Lantorakotomanga. No amafisony kosa nefa fa iaraha manapaka ny fanapa-kevitra raisina ao amin'ny antenimiera-pirenena. Izy a no manao ny isony a izay misolotena an'izay filohan'ny antenimiera-pirenena izay fa ny fanapaha-kevitra rehetrarehetra misy a alohan'ny andraisana anazy a dia tsy maintsy kolegiala zany hoe iarahan'ny fivorimbean'ny mpikambany Ibrahima Haritra ny antenimiera-pirenena ny décision rehetrarehetra raisina ato amin'ity antenimiera-pirenena ity. Efa eto Antananarivo mandray io asany amin'ny mahafilohan'ny antenimiera-pirenena mpisolotoerana azy io i Jean-Jacques Rabenirine raha ny hita teny Tsimbazaza androany. Efa ao anatin'ny fanomanana ny fiatrehany ny fivoriana ara-potoana voalohany ihany koa ny Ibrahima Haritra hoy Lantorakotomanga. Tsy maintsy iso izy ny fanokafana ny fitoam-pivoriana antenimiera-pirenena ny talata 7 Mai ka aorian'io andro voalohany io no andanina ny fandaharam-potoana ho an'ny roa volana. Tsy maintsy ho atao amin'io journa ouverture io a ny fivoriany ny ordre du jour zany a ampandanina an'izay ordre du jour zay a ahafahana mandray fanapaha-kevitra amin'ny programma mandritry ny roa volana fa mila fandamina-potoana ho an'ny solombavambahoaka indrindra indrindra ireo solombavambahoaka mbola candidat izay mipetraka any amin'ny faritra dia mety hoe misy fahampangana kely angambany a rehefa aorianan'izay ouverture zay fa mino a fa ho tonga daholo ny solombavambahoaka rehetrarehetra amin'n'ity fivoriana voalohany ara-potoana ity satria io no fivoriana farany iarahan'ny solombavambahoaka ato amin'ny antenimiera-pirenena. Ny alarobia Valmey ho avy izao mofo no hanomboka ny fampielezan-kevitra amin'ny fividianana solombavambahoaka ary aharitra raiky amin'ny 20 andro. Vahiny fandaharana l'invité du jour anio alatsinainy dimy ambin'ny folo aprily efatra amby roapolo sy roa arivo amin'ny sivora alina aoriany fampahalalam-baovao. Clémence Saraniriana mpanolotsain'ny tanànana Antananarivo sy Lilira Faralahy mpanolotsain'ny tanànana Antananarivo ary Jaona Niritsoa Clément filohan'ny syndicat autonome commune Antananarivo renivohitra. Iresadresaka mahakasika ny raharaha SMGD fitantanana ny commune Antananarivo renivohitra. Anasana Nawari anaraka izany. Ny mpanolotsain'ny tanàna sy ny syndicat ny mpiasan'ny commune Antananarivo renivohitra araka izany no vahiny Diamondra Andrianaiva ao anatin'ny fandaharana l'invité du jour izay arahanao aorian'izao fampahalalam-baovao izao. Hotrizantsika kosa ny antsipirim-baovao eo amin'izay vaovao eny anivon'ny commune Antananarivo renivohitra izay. Tsy nahitana vokatra ny fandraisan'ny orinasa munisipaly SMGD na ny société municipale de gestion digitale ny fitantanana ny tsena eto Antananarivo renivohitra raha nambarany délégué-n'ny mpivarotra androany teny amin'ny commune. Raha ara-panjakana ny fitantanana ny vola ka tokony eny anivon'ny tahirim-bola mpanjakana fa tsy tazomina any amin'ny orinasa munisipaly ny vola hoy ny délégué-n'ny mpivarotra. Mitaky ny amerenana ny fitakina ny ticket 500 ariary araka izany ny mpivarotra izay notantanany commune teo aloha nandritra ny fahatongavan'izy ireo teny amin'ny commune Antananarivo renivohitra androany maraina. Tatrizary. Mirorosaina ny mpivarotra eto Antananarivo renivohitra amin'izao noho ny fahenoana fa misy ny fitazomany orinasa munisipaly ny vola takiana amin'izy ireo. Tsy tantaratra amin'ny vokatra ny asa araka nampanantenaina fo no mbola nanazavany fisiny fanavaozana amin'ny alalan'ny digitalisation io ny mpivarotra raha ny anambaran'izy ireo ihany. Raha ara-panjakana ny fitantanana ny vola nefa voatazona ka tokony ny famerenana ny vola ho tantanin'ny kommuna ihany no vaaolana amin'ny maharara-panjakana azo hoy ny mpivarotra. Tsotra ihany ny anay. Izy zany
fixernes conflit entre et au niveau commune. Amener une fanière de soutaïane, tout que défendant mon commune n'a pas mon coup. Ça, il n'a pas fait. Refa, Natal, les CMCT, c'est maintenant qu'on a tenu ça, Natal, ça, les CMCT, ça, Théon. Quand il va mourir, il va faire presque à dénouer, presque à digitalisation, ou à tau, digitalisation, ça, n'a pas fait ça, n'a pas fait ça. Refa, Natal, il va l'Isia, Sinetia, Sinistre, le résultat, ça, il m'a tout à l'heure, surtout, oui, alors il firme, et on y fait une commune, Nayan. Fita tanah nacina. Levan terena lih resa kararapan zakana, mungkin saya cemit rendah rapan zakana saja. Resa kafula, zanya rarapan zakana, zanya manien nai tu cendwe. Fotas naonatan le society le kula fot cemita. Ane nati kita kula ane nati treasure. Amne rarapan zakana itu tu cemit saja rarapan zakana matawa. Ni kula pan zakana itu ni rusa kawetan ane nati treasure. Fot cemita nati. Nana raroja ni fana ngan nacina nutan tiara nati wandi vni komina anta. Narivrin fuchi androan mara na yumbu yirupfacha yiretu nitakini ambirena na yufitatana na nfula abatsenda yu amkomina fatsandi urnasa municipali SMGT sadi nanovandi sindikan piasa yanku nifana barana makasikani tunifiturina ni SMGT izena pita kizaruti namdi bianko sitene ni unifitarana miadiam nifansakan Fats tokony orinasa munisipaly SMGD mihitsy no mandray ny ofatsena sy ny abatsena fa ny komina ihany satria na rehefa tsy mivarotra azy ireo mpivarotra dia mitomboka hatrany ny ofatsena any amin'ny SMGD ary tsy maintsy aloisam-bolana io ofatsena io raha ny nambaran'ireo mpivarotra eo Isotry androany efatra amin'ny nanokafana ny fandraisan'ny SMGD nandray ny fitantanana an-tsena no tsy nandony ofatsena tamin'ny SMGD ireo mpivarotra ara-dalàna ao Isotry raha ny fanambarana izay nataon'izy ireo androany mbola mitazona ny teny nomena araka izany ireo mpivarotra amin'ny tsy fanekena ny fandraisana ny abatsiny araka ny fanambarana sy ny hetsika izay nataon'izy ireo androany nanatrika an'izay i Mikaela Andrianjaka sy Ezekia Hermalala Efatra any amin'ny fiandohan'ny famoronan'ny mpitantana teo alohany SMGD izay andray ny fitantanana ny tsena no efa nanohitra izany ireo mpivarotra ao Isotry raha ny fanambaran'izy ireo androany. Manohitra ny fialan'ny komuna amin'ny fitantanana ny tsena araka izany ireo mpivarotra satria ny komuna raha ny tokony ho izy ny tsena eto Antananarivo. Efa tamin'ny voanendo tany amin'ny voalohany tany dia efa nampafantarana izay hoe isy ny privatisation. Izay anefa dia malala tsy toromahafantatra ary tsy ambaramalala fa hoe ny vola misy miotina eto amin'ny komuna no anasoavana sy anatsarana ny komuna ka raha ho tantanin'ny prive ny vola miditra ao amin'ny komuna mazava ho azy fa tsisy fotodrafitrasa mandeha eo amin'ny sehatry ny komuna raha tsy tantanan'ny komuna ny vola miditra sy mivoaka ao anatin'ny komuna fa izahay dia miara-miasa amin'ny komuna ny tananana Antananarivo dia an'ny komuna ny mpivarotra Antananarivo raha ny tena izy dia an'ny komuna ny vola miditra ao anatin'le komuna Antananarivo anasoavana an'le komuna Antananarivo izay efa misy moa vola miditra amin'izao dia lazaina fa mbola mifako mibetsaka lalana simba tsisy fotodrafitrasa mandeha maika ve fa homena amin'ny prive ny fitantanana inona indray ary ny zavatra iasanny fitantanana ao amin'ny komuna olana mantsy ny fomba fiasan'ny SMGD izay tsy azo anaovana marimaritra iraisana fa avy hatrany dia mandoha ofatsena isam-bolana ireo mpivarotra izay tsy zakan'ireo mpivarotra raha ny fanambaran'izy ireo hatrany olanay amin'ilay SMGD a dia eo amin'ilay resaka asa izany hoe na marary na misy fahoriana na misy fifaliana ka tonga avany amin'izay le na marary ray volana ianao na tapabolana na herinandra herina avany ianao efa miandry anao carte SMGD zay anefa mampriveti ary mampiasa tenanay tsy ohatra an'izao tsony le izy hoe misy mpitakitike anao rehefa tonga avany dia zay fotoana ivarotanao no andoavanao tike fa le SMGD zany resaka carte le izy karaha voatafito anatin'la karta zany lele mpivarotra rehetrarehetra dia tsy maintsy andohan'le volan'le SMGD ary tsy mikomina ntsony no mitantana azy ary zany faefa resaka orinasa prive zay tsy azonay anaovana raha azy masa tsy azonay fampiresahana ntsony satria efa tafiditra anatin'le eny manaiky izay hoe fa mandeha ny teknôlôjia fa raha amin'izao andro enantsika izao mbola tsy zaka mpivarotra zany tompo tsy mbola nandoha abantsena sy hofantsena tamin'io SMGD io ireo mpivarotra teo Isotry fa tsiketaky ny komuna isan'andro ihany no alohan'izy ireo raha ny fanazavan'ny mpivarotra ao Isotry ihany ny SMGD tompoko dia mbola nylavinay tany voalohanyvoany tranoko dia efa nylanjam-pankarita zany ambodin'ny Isotry ara-dalàna zany ny mpivarotra ara-dalàna tsika ambodin'ny Isotry zany a vo nandeha mihitsy ny resaka SMGD dia efa nananganam-pankarita tao zay fa tsy mety aminay le izy satria fa fantatray
Zay antony zay. Tsy nisy tonga taty ary mbola tsy nanao carte SMGD mpivarotra ara-dalàna tatanatiny. Misy amin'ireo mpivarotra tsy ara-dalàna mantsy no misoratena ho mpivarotra ho isotra izay mankasitraka ny fisian'ny SMGD io saingy ho an'ny mpivarotra ao anatiny no tsy manaiky izany raha ny fanambanan'izy ireo hatrany. Tiako mafisina izany dia izao samy misoratena ho mpivarotra izahay na izay atao anatiny a na ary ny mpivarotra ny ivelany fa tsy mpanay marindrano eto mihitsy ho anay atao anatiny a fa izahay dia tsy niaraka ary tsy nankasitraka ny SMGD hatramin'ny voalohany ka hatramin'izao. Nanamafiany koa moa ireo mpivarotra fa izay baiko ny kommuna ihany no tanterahin'ireo mpivarotra ao ambodin'ny sotra. Nisy moa androany esika nataon'ireo mpivarotra atao amin'ny CSB isotra no entin'izy ireo nanohitra ny fiverenana indray amin'ny fakany SMGD ny abatsena sy ny ofatsena. Misy ny fandrahonana sy ny ramatahora atao amin'ireo mpivarotra ataon'ireo mpiasan'ny kommuna Antananarivo renivohitra amin'izao satria izay tsy mandoha ny tike dia alaina ny entana. Eo ihany koa ny fandrahonana amin'ny fanagadrana raha nambarany mpanolotsain'ny tanàna Lalatiana Ravololomanana ahiana hiteraka fifandonana eo amin'ny mpivarotra sy ny kommuna izany raha ny nambarany androany. Efa nisy mantsy ny fangatahan'ireo mpivarotra fihaonana tamin'ny filohan'ny delegasiona manokana saingy tsy nisy akony izany hoy Lalatiana Ravololomanana. Tsy mpisolovavan'ny SMGD ihany koa i Lalatiana Ravololomanana raha ny nambarany fa miaro ny fikambanan'ny mpivarotra hiaran'ny tsindry azolena sy ny jadona eto amin'ny tanànana Antananarivo. Mikaela Andrianjaka sy Ezekiel Malalatra. Ny fikambanan'ny mpivarotra izay nanao fitarainana tany amin'ny ben'ny tanàna teo aloha nay Andriantsitohaina no nahatonga ny fandaminana amin'ny fananganan'ny SMGD raha ny nambaran'ny mpanolotsain'ny tanàna Lalatiana Ravololomanana. Misy amin'ireo mpiasan'ny kommuna mantsy no manao kolokolo sy fandrahonana ireo mpivarotra ho ity mpanolotsain'ny tanàna ity. Ireo mpivarotra nifanaraka tamin'ny ben'ny tanàna no mitaky ny andraisan'ny SMGD ny ofantsena raha ny nambarany. Reo mpivarotra ireo an nanao fitarainana tamin'ny ben'ny tanàna nanay Andriantsitohaina hoe tena mijaly be zay andriamatoa ben'ny tanàna satria mpaka tike intelo inefatra indraindray ary tsisy tike akory zay dia rahonana isaky ny aka certificat d'occupation mandohan'izao zay vao mahazo zay dia rahonana foana rehefa tiaka vola aminay izy a hoe ity ve miplasinao akisaka zao ianao raha tsy mandohan'izao tsy afaka mivarotra eto. Zay ny fitarainana nahatonga ny ben'ny tanàna niteny tamin'ny mpivarotra tamin'izany ary nitetitsena mihitsy izy hoe aleo ary tsika andamina aleo ataontsika ny digitalisation a aleo nareo manangana association anareo mpivarotra zay ho interlocuteur anay olona afaka mifampiresaka aty amin'ny fiadidiana ny tanàna ary reo mpivarotra mitaraina ankehitrin'ireo zany dia reo olona mifanaraka reo mpivarotra rehetra mifanaraka tamin'ny ben'ny tanàna teo aloha ary mivondrina ao anatina fikambana mpivarotra mijoro ara-dalàna manana resepise daholo reo le mitaraina satria ireo zany le manana n'ilay carte biometrika any ampelatanany ary izay iverena ny fiadidiana ny tanàna ankehitriny. Raha matahora no mahazo ireo mpivarotra amin'izao ary misy ihany koa ny fandrahonana amin'ny fampidirana amponja ireo mpivarotra izay ina hitarika any amin'ny fifandonana raha ny nambarany Lalatiana Ravololomanana. Za mampanolotsaina ny tanàna manao doléance aty amiko izy teniteny tamin'izy ireo aho hoe aleo manatona ny président délégation spéciale ianareo a ataovy ny fitaraina dia mangata fisionana zay dingana nataon'izy ireo indroa metaona fa tsy voaray mihitsy izy. Ny any an-tsena nefany a tena raha matahora be ny atao amin'le mpivarotra zay tsy mandoha amin'ny tike dia alaina izao dia izao ny entana misy mihitsy ary fandrahonana hoe ho samborina fa mafy noho iza tamin'ireo mpitondry ireo be vola noho izy nareo no mafy loha fa gadraina tongotrareo be vavy ireo fa ny amponja ny ilany zany ange ny iainan'le mpivarotra any amin'ny any an-tsena any zany e ary atahorana hiteraka fifandonana mihitsy satria reto zay natoky ny olom-bofidy ny ben'ny tanàna teo aloha dia mitana ny heviny hoe zay nanaiky fandaminana zay nanaraka ny antanatohatra rehetra ankehitriny zay a zay indray zany lasa hoe ohatrany hoe sanatria atao akilabao atao antso zay. Milaza ho tsy mandray baiko politika manolo ny ady amin'ny fanasoavana ny tanàna i Lalatiana Ravololomanana raha ny nambarany. Zay ny hijoroko miaro an'ireo fikambana mpivarotra rehetrarehetra ireo a miaro amponina Antananarivo iaran'ny tsindry azolena nonjadona sy ny ramatahora. Za tsy mandray baiko politika fa
fa zany nandraisana pakefitra tao anatin'ny flankefitry ny tanana satria resy lahatra fa masony tanana ny zavatra netina teo anatrehanay nolanina karaha ny zavatra nolaniko tao anatin'ny fandresen-dahatra tanteraka fa masoan'ny tanana ny verenana tsy azoko ekeny zany Ny ben tanana ny nandray citoyen nandraisan'ny SMGD ny baiko satria orinasa miankina amin'ny commune ny SMGD hoy ity mpanolotsaina ny tanana ety za tsy malala ny izay ataon'ny SMGD ny fantatro za tsy mpisolo vavazy satria izay mantsy anisan'ny voateny tany amin'ny fitsarana hoe tsy matotohina mihitsy ho mity zavatra ity ka inona ny idirako fa tokony hoe ny SMGD izany no manao an'la rekety de sisy ah hoe non za tsy misolo vavany SMGD amin'ny zavatra ataoko a za misolo vava raha zay ny azo ilazana azy a miainga avy amin'ny fitaraina mponina mpifidy satria ny fidy ah reo olo reo ny fidy any be ny tanàna reo olo reo nanaraka ny fandamina ny be ny tanàna voafidy reo olo reo ny alakamisy lasa teo moa no namoahany fitsarana miady amin'ny fanjakana na ny tribunal administratif fa nididy mampiato ny fandraisan'ny kommuna Antananarivo renivohitra ny Abantsina raha mbola miandry fotoam-pitsarana kosa ny nanafoanana ny naoty navoaka ny kommuna amin'ny famerenana ny fitantanana ny tsena ho an'ny tanànana Antananarivo renivohitra Fa nofoanana ny toeram-piantsoana ny fiara sy ny moto eo amin'ny tsena ny somana tombo raha ny naoty navoaka ny kommune Antananarivo renivohitra ny herinandro lasa teo raha nambarany filohan'ny delegen'ny mpivarotra androany vokatry ny fikorontanana eo amin'ny fiantsonana io no nandraisana ny fanapaha-kevitra saingy tsy ny fiantsonana eo anoloan'ny tsena no manana olana raha nambarany ireo mpivarotra hatrany nanatanteraka hetsika teo somana tombo moa ireo mpivarotra ny maraina teo ka nisy ny mpitandro ny filaminana nandamina ny hetsika no sady nilaza ny ampionandro mpivarotra amin'ny tompona andraikitry ny toeram-piantsonana eo anivon'ny kommune Antananarivo renivohitra Mikaela Andrianjaka sy Ezekia Herimalalatrany Fanapaha-kevitra tsy nasiana fierana tamin'ireo mpivarotra fa naoty samirery navoaka ny kommuna no nanafoana ny fiantsoana ny fiara sy ny moto eo amin'ny tsena ny somana tombo ny herinandro lasa teo hoy ny fikambanany mpivarotra androany nisy ny fifampiresahana tamin'ny tompona andraikitry ny kommuna ary tamin'izany no nahafantarin'ireo mpivarotra fa misy ny fikorontanana eo amin'ny parkinga ampiasain'ny tsena raha ny fanazavan'ny delegen'ny mpivarotra rehefa nahazo an'itiko vocation ity izahay dia nanantona ny tompona andraikitra eo anivon'ny kommuna dia nitenenyro sopatra namono tompona andraikitra satria izy nanome anay an'le avertissement dia rehefa nanantona anazy zahay a dia nametraka izy hoe inona ho any antony tokony nanaovana nanalana anay hoe tsy maintsy miala nareo a immédiatement nefa ny ato anatiny ity tsy misy hoe zao ny antony na zao ny antony dia nametraka izy hoe rehefa nandalo tamin'ny toerana io sy izahay dia nahita ny fikorontanana dia ampy dia aiza moa le fikorontanana satria izahay tena tsy mahafantatra mihitsy satria eo amin'le parti anay ho tsy mahita hoe inona le fikorontanana dia hoy izy hoe nalainay ireto izy ny sary dia izao ny zavatra misy eo aminareo dia rehefa naseho n'la sary a dia tsy misy a mahakasika an'le partina parkina anay izay ampiasainay tsy misy antony fa fampitandremana amin'ny alalan'ny fialana avy hatrany no taratasy azon'ireo mpivarotra raha ny fanazavan'izy ireo hatrany misy avertissement izay namena anay dia le avertissement izay namena anay dia tonga de hoe immédiatement anareo miala amin'la tsena tsy misy miala amin'la parkina zafady dia tsy misy a antony tsy misy hoe zao ny antony fa tonga de avertissement fotsiny de miala fotsiny na izany aza nisy ny fampiresahana teo amin'ireo mpivarotra sy ny kommune amin'ny fanisana ny kodiaran-droa n'ireo mpivarotra saingy nahagaga hoy izy ireo ny fanapaha-kevitra taorian'izay amin'ny fanesorana ny parkina raha ny nambarany filohan'ny delegen'ny mpivarotra ny somana tombo hatrany ny ravina ihany nefa ny hetsika nataon'ireo mpivarotra ny maraina teo noho ny fidirany mpitandro filaminana antsehatra ny andamina ny olana raha ny fanazavana hatrany amin'ny alarobia izao no fantatra fa ihona amin'ny tompona andraikitry ny kommune ny solotenan'ireo mpivarotra tamin'izay napisy ny parkina teto izany a napisy izay hoe nampandroso an'izay tsena ny somana tombo izay dia tsy nanaiky fa nanao an'la hetsika moa dia rehefa nanao ny fifampiresahana moa izany teo anivon'ny fandaminana tao amin'ny cinquième izany a dia manantona ny chef de corps zany izay eo anivon'ny kommune eny amin'ny anosipatrana amin'ny larobia mandra-pahaloha dia mahasainy nampiasan'ny parkina izahay a nefa kosa angamba mety ataoko angamba hoe tsy hisy olana ntsony aloha androany nanatanteraka hetsika ho fanoherana ny fanafoanany parkina eo amin'ny tsena ny soana manatombo anosy ireo mpivarotra ivadika lafimbavao hafa kosa isika
Si sani le kianzana azo ni fankatoavana avy amin'ny FIFA sy ny CAF, ny kianzana barian'ny mamasina raha ny nivoaka tamin'ny tranokala ofisialy ny FIFA, ny farany herinandro lasa teo, tsy mbola nisy nokotiana masiny fanamariana nomen'ireo mpitsidika tamin'ny farany ka antony nahatonga ny tsy nahazoana ny homologation intsony, isan'izany bozaka ratsy kalitao sy ny fotodrafitrasa ho an'ny mpijery raha sendra loza. Tsy maintsy hitady kianja ny lalaovana any ivelany noho izany ni ekipa pirenena malagasy amin'ny lalao ionana amin'ny malisy ny Comore tatrizary tsy nahazo fankatoavana avy amin'ny FIFA ny kianjan'ny Baria Mahamasina raha ny antota taratasy ofisialy nivoaka teboka nisa sivy no mbola takiana amin'ny fanatsarana ny kianjan'ny Baria ka lohalarina amin'izany Kalitaon'ny bozaka izay ratsy raha ny voalaza ao anatin'ny fanapakevitry ny FIFA voaresaka tao ihany koa ny aben'ny efitrano fisoloana akanjo izay mila alebiazana ny fametrahana ireo seza sy kazier fitoerana akanjo ho an'ny ekipa sy ny mpitsara manaraka ny fenitra izay tokony tsy ho latsaka ny 5 tsy ampy ihany koa ny fampitaovana ao anatin'ny efitrano fandraisana ny mpilalao sy ireo iraka manokana raha sendra vona tampoka ho iatrany io tatitry ny fitsiriana nataon'ny FIFA io tsy misy fotodrafitrasa ahafahan'ny mpijery miala raha sendra misy loza ihany koa ao anatin'ny kianja ankoatrany tsy fisian'ny tourniquet amin'ireo vavahady ankoatr'ireo voaresaka ihany koa ny toerana fandraisan'ireo vahiny manan-kaja VVIP sy ny AVIP izay mila saraina sy alamina tsara mbola nahazahoana fanamariana ihany koa aza ny tsy fisian'ny atafo amin'ny toerana ho an'ny mpanao gazety izay mila ampanarahana ny fenitra takian'ny FIFA miaraka amin'ny fametrahana ny fampitaovana hoy io tatitry ny fitsiriana nataon'ny solitenan'ny CAFA teto Madagasikara io tsy nisy nokotiana ihany koa ireo nanomezana fanamariana tamin'ny fitsidiana fara momba ny filaminana raha ny voafaritry ny tatitra ka ireo no tsy nahazahoany kianjan'ny Baria Mahamasina ny fankatoavana avy amin'ny FIFA na ny homologation ny kianja ahafahana mandray lalao iraisam-pirenena misy fiatraikany amin'ny ekipa pirenena na ho an'ny federasiona io tsy fahazahoana ny homologation io manomboka eto noho izany tsy maintsy any ivelany ilalaon'ny Baria amin'ny fionana amin'ny Mali sy ny fionana amin'ny Comore fito amby roapolo kosa ireo firenena tsy nahazo izay fankatoavana amin'ny kianja izay ka ao anatin'izany Benin, Burkina Faso, Burundi, Centrafrique, Tchad, Comore, Congo, Djibouti, Érythrée, Eswatini, Éthiopie, Guinée, Kenya, Lesotho, Madagascar, Namibie, Niger, Rwanda, Sao Tomé, Sierra Leone, Seychelles, Somalie, Soudan, Soudan du Sud, Ouganda ary Zimbabwe. Ho an'i Madagasikara moa ny efatra ka hatramin'ny 8 aprily teo no nanatanterahana io fitsiriana io. Tsy maintsy anentan'ny olona toy ny any Afrika Atsimo ambony altitude na ihany koa Maurice no tsara ilalovany Baria ary amin'ny alalan'ny fanampiana arabola omeny FIFA sy ny CAF no iatrehana lalao iarahana amin'ny Mali sy Comore amin'ny fifanisana lalao maneran-tany anatin'ny vondrona D lalao tanterahana ny volana jona ho avy izao raha nambaran'ny Bandiakam Marandrianabo. Izy fiatraikany amin'ireo mpijery sy ny mpilalao ihany koa nisy fandraisan'ny kianjan'ny Barian Mahamasina ny lalao amin'ny fifanisanana amin'ny fiadiana ho tompon-daka eran-tany amin'ny baolina kitra ao amin'ny vondrona misy an'i Madagasikara raha nambaran'ny Navalina Frankie Rakotoartiny mpamakafaka baolina kitra Mikaela Andrianjaka sy Ezekia Hermalala. Tsy azo andraisana ny lalao eo amin'ny Aigle de Mali sy Comore ny kianjan'ny Baria tany amin'ny fanamboarana ny kianja tany am-boalohany olana hoy ity mpamakafaka fanatanjahantena ity. Raha ny fahitako azy aloha zany a tany amin'ny fanamboarana ilay kianjan'ny Baria tamin'ny voalohany mihitsy ny olana mety hoe tsy nahazo an'ilay cahier des charges takian'ny FIFA ve ny orinasa nanamboatra na hoe nanao hoana fa tany zany ny olana ankehitriny moa izy lasa satria mety hanova zavatra maromaro aminany ao anatin'ny kianja ihany zany hoe hanampy vavahady anaky valo ao anatiny anampy le vavady mitsofoka ao anaty kianja zany raha hoe sanatria misy savorivory dia mba miditra ao anatin'ilay pelouse zany ny olona raha sanatria misy problème any amin'ny gradin eny sy ny amin'ny tribune eny a ny anankiray vavady any ivelany mila mpitombona anisan'ny fidiran'ny olona sy ny fivoan'ny olona mba ialana amin'ny resaka bousculady zavatra zany ngamba ny hitako hoe ao anatin'ny normany FIFA international ny kianja rehetra takian'ny FIFA an'izay daholy ka raha ho anahy manokana zany io tsy azo hidivirana tsy azo hidivirana io fa zaho aloha manentana ny tompona andraikitra mahefa mba hiazakazaka mihitsy a
amidandreo azy ireo. Tsy mazava ny serasera eo amin'ny tontolon'ny fanatanjahantena ka tokony tompony andraikitra eo anivon'ny federasiona no manazava ny kasika ny kianja izay nampisavorivoron'ny mpitikitra ho hiatrany na Valle Franqui. Ny zavatra anankiray fotsiny loha dia atreto dia misavorivory be ny sain'ny mpanara-bavondry indrindra ireo mpiti baolina kitra satria tsisy communication officielle angambany. Eo angambany hitako hoe olana satria tsy mazava. Ny raha mijeryny tambazotra any Malitsika efa mamoaka ry zareo hoe tsy ho atao eto Madagasikara ny lalaoan'ny fandrinan'ny zareo ny Barea zany fefa hoe efa miteny zay c'est officiel. Eto Madagasikara nefa tsika misy ireo tambazotra serasera zay mikirakira vaovao mpanatanjahantena koa miteny an'izay eo anivony nefa ny hitako nefany a eo anivon'ny fédération zay tsy communication officielle koa fa toaka tsangan'olona mahalala kokoa ny fandehany ao amin'ny fédération na miteny ndray hoe aa mbola manana hatramin'ny volana may tsika anamboarana an'izay zavatra takin'ny fenitra takin'ny FIFA. Misy amin'ireo firenena afrikana frito amin'ny 20 ireo no efa nilaza fa hiezaka anarin'ny kianjan'izy ireo ho ihany koa ny mpamakafaka baolina kitra mpandeha-kamera Andrianabo. Tena hoe lettre officielle moa izany tena andrasantsika fa le taratasy fampahafantarana aloha izany efa nalefany hoe nisy an'ireto point vitsivitsy ireto rehefa nozohina dia miteraka hoe mety tsy homologe ny kianjan'ny Mahamasina fa le tena fanambarana ofisialy tena hoe tsy homologe Mahamasina mbola ho andrasantsika iny aloha izany satria tsy maintsy isy mihitsy izay zavatra raha ny lista mivoaka aloha izany a dia efa tsy ao anatiny aloha tsika treto a fa nisy ny fangatahana asa aloha tsy hoe nisy fangatahana fa asa aloha hoe misy firenena vitsivitsy teto Afrika tratra amina situation ohatra amin'ny Madagasikara nanao fangatahana eo anivon'ny kafe ahezaky ny anamboatra ny kianja mialohan'ny tena anaovana an'ilay lalao tsy haiko tsika Malagasy raha isan'izay a fa tsara foana ihany tonga dia miomana amina plan B raha sanatrika tena tsy azo hitovirana intsony ilay fandraisana ny lalao. Aina izy voka lehibe eo amin'ireo mpilalao kosa nefa tsy fanatanterahana lalao eto Madagasikara satria isa enina sisa ny tratrary Madagasikara ho hiatrany na Valle Franqui. Dia ankehitriny aloha izany dia mijery baolina no mitaintaina amin'ilay izy ary ahinona fa isy vokany lehibe ho antsika tokoa aloha raha tsy anatria tena tsy eto toerana nanaovantsika ny lalao satria ilaintsika ny maka an'ireo isa enin'ireo raha te hanonofo izany tsika ho tafavoaka ao anatin'ny vondrona misy antsika io izany hoe ilaintsika ny kianjan'ny Barea ao anatin'izay. No marihiny mpandeha-kamera Andrianabo fa tsy maintsy any an-tanin'olona toan'ny Afrika Atsimo ambony altitude na ihany koa ao ny Maorisy no tsara ilalaovan'ny Barea ary amin'ny alalan'ny fanampiana ara-bola omen'ny FIFA sy ny CAF no hiatrehana lalao iarahana amin'ny Malisy Comore amin'ity fanatsana ny lalao maneran-tany ataon'ny vondrona D lalao izay tanterahana ny volana jona ho avy izao. Raha ny sosikevitra sy ny fahitako azy manokana mety raha amin'ny Maorisy Afrika du Sud mety amintsika. Amin'ny fiandohan'ny volana jona moa no fantatra fa tokony hanatanterahana lalao eo amin'ny Malisy ny Comore. Fa lalao ho tsy ampozina sy ho feno fandrika izay no azo hamaritana ny lalao miverina amin'ny ampahefadalan'ny Ligue des Champions ho an'ny rampitso talata sy ny alarobio avy izao atsahala sy isatery mantso no nisarahan'ireo ekipa tamin'ny lalao mandroso izay midika fa mbola sarotra ny hamantatra hoe iza amin'ireo ekipa efatra no andray anjara amin'ny manasadalana. Ifandona amin'ny ampahefadalana rampitso i Barcelona sy Paris Saint-Germain raha toa ka ifampitana amin'ny Dortmund ny Atlantico Madrid mpilalaon'ny Simeone. Ny alarobia kosa indray no ifanandrina i Manchester City sy Real Madrid ary farany fifandonana eo amin'ny Bayern Munich sy Arsenal. Manchester City, Dortmund, Barcelona, Bayern Munich, ireo indray no ekipa efatra andray ny lalao miverina ampahefadalana amin'ny lalaon'ny Ligue des Champions ataon'ny talata sy ny alarobia avy izao. Lalao mbola samy angotraka ary mbola baranga ireo ekipa ho tafiakatra amin'ny manasadalana amin'ity lalao ity na dia nisy aza ny ekipa nanana tombon-dany toy ny Barcelona sy ny Atletico tamin'ny fandresena azon'izy ireo tamin'ny herinandro lasa teo. Tamin'ny lalao mandroso mantsy izy ireo ihany no nahita fandresena. Barcelona nandavin'ny PSG tamin'ny isatelo roa no iray kosa no nandresen'ny Atletico ny Dortmund isatery ary mbola mety hisa ny fivadian'ny vokatra raha tsy mahay miaro tena ireo ekipa roa tsara toerana ireo. Ady sala kosa ny lalao ambiny teo amin'ny Real City 3-0 ny an'ny Arsenal sy Bayern Munich kosa 2-2. Ady sala izay midika fa mbola afaka atao tsara ny mamadika ny vokatra azo ireo ekipa ireo. Ny Parisiana aloha hatreto no efa nanambara fa tsy hipetra-potsy rehefa tonga any Espagne ny talata ho avy izao. Nanambara ihany koa i Luis Enrique mpanazatra fa efa mivonona amin'ny lalao
atao manoloana ny Blaugrana. Mpilalao iray hoy izy no andrandraina fa ny ekipa rehetra no hitady io fandraisana io. Etsy andaniny nambarany Hernandez Xavier fa favori foana ny ekipan'ny PSG ary hiezaka anohitra azy ireo ny mpilalaony. Manana filalao tsara hoy izy Mbappé ary hivonona ny amin'izany izy ireo. Ho an'ny lalao ankilany kosa mbola amin'ny hoandro ny talata io hatrany ifandona ao amin'ny Signal Iduna Park ao Allemagne ny Borussia Dortmund sy ny Colchester Rose. Ilalao ao an-tany eto ry Marco Reus sy Sébastien Alaire izay mbola iady ihany koa ary hitady fandresena amin'ny isa azahoana ny fandresena. Izy ireo izay resy ary trapavoazana tany Espagne raha niaona tamin'ny Antoine Griezmann sy Memphis Depay. Ankoatra ireo lalao ireo tsy ho latsa-danjany koa ny fifandonana amin'ny City sy ny Merengue izay atao ao Etihad Stadium. Ny Citizen izay mbola tsy resy mihitsy teo amin'ny tany ny fanandresy foana rehefa nampiatrahany lalao. Ampitra kefa amin'ny lalao tahaka izao anefa ny mpilalaon'ny Carlo Ancelotti. Federico Valverde izay nanambara tamin'ny lalao mandroso fa sahirana izy ireo satria tsy nilalao nandritra ny sivy andro ka nahakely ny automatisme izay nananan'izy ireo ny talatalasa teo. Isaky ny telo andro no nahazatra azy ireo ho hiatrany ity teratany Uruguay ity ka inoho ny fahisany vokatra tsy ampozana sy endri-dalao hafa amin'ny alarobio avy izao. Eo amin'ny lafin'ny mpilalao ho hita eny an-kianja amin'izay ry Kevin De Bruyne miaraka amin'ny Kyle Walker. Ho ao ihany koa ry Bellingham sy ry Valverde ary Vinicius izay hitarika ny fanafihana ary sy hiakatra kianja kosa Tchouaméni noho ny karatra mavo izay azony. Amarana ny fiadiana ny tapakila hiatrehana ny manasa-dalan'ny lalaon'ny Ligue des Champions Arsenal sy Bayern Munich. Ampiatrahany lalao ao amin'ny Allianz Arena eto ry Müller sy Arriken. Tombony ho an'ny ekipa Allemagne izany. Tato anatin'ny rotoana nefa hita ny fivoaran'ny Arsenal miaraka amin'ny mpanazatra Mikel Arteta. Anatin'ny azakazaka ho an'ny PL izy ireo fa mbola amboara kendreny ihany koa ny LDC izay tsy mandraisan'ny Gunners Sanjara tao anatin'ny taona maromaro. Lesoka ho azy ireo anefa ny faharesena vao azo nomaly teo amin'ny Premier League nalaonan'ny Aston Villa tamin'ny sarony loatra. Toy izao ary ny fandaharan-dalao amin'ny lalao miverina amin'ny ampahefadalan'ny Ligue des Champions. Rampitso talata Barcelona andren'ny Parisiane. Dortmund ifandona amin'ny Atletico Madrid. Ny alarobia kosa Manchester City ampiatrano Real Madrid. Bayern Munich kosa ilalao Anjardena manoloanan'ny Gunners na ny Arsenal. Fanody mandry androany Paul Richard Lalaigny Rihana isan'ireo ministry ny fahasalamana tamin'ny androny governemanta Charles Larabe Mananjary tamin'ny volana jona 8/2. Nanolo ny toeran'ny ministry ny fahasalamana tamin'izany fotoana Jean-Louis Robinson izy rehefa voatendry ministry ny fanatanjahantena i Jean-Louis Robinson. Ny tana toerana ela tao anatin'ny ministeran'ny fahasalamana moa i Paul Richard Lalaigny Rihana satria efa sekretera jeneralin'io ministerio ihany koa nialohany naministra azy tamin'izany fotoana izany. Isan'ireo tao anatin'ny governemanta tamin'ny fitondran'i Marc Ravalomanana. Isan'ireo ministra nahafehy ministeran'ny fahasalamana moa i Paul Richard Lalaigny Rihana noho izy efa nitana toerana ela tao amin'io ministerio. Ny fianakavian'ny Real TV Madagasikara moa dia mirary finoanana feno ho an'ny fianakaviana izay nilaozan'ny ministra Paul Richard Lalaigny Rihana. Fa izao kosa isika dia hiditra amin'ny bisoka. Manambahiny sampany fampahalalam-baovao amin'ity alina ity zareo avy amin'ny Canal Plus no vahintsika miarahaba ny mahanina. Miaraba anao sy dia miaraba antsika manaraka ny vaovaon'ny Real TV ihany koa amin'ity takarivo ity. Entoko matetika moa rehefa miakatra eto amin'ny plateau Real TV ny Canal Plus dia misy ny fialamidy, misy ny tolotra vaovao be, entin'izy ireo inona indray izay mahanina. Ya, mazava ho azy izay indrindra izay hoe fialamidy izao a, fanararotana izao an'izay mbola tsy omana ary entanina ihany koa araroa izao fotoana izao satria dimy alina ariary monja dia efa mahazo an'izay hoe pas complet en Canal Plus izay no anatin'izany tolotra voalohany dia ny fitaovana complet ny antenne ny décodeur miaraka amin'ny installation ihany koa anatin'izany dia homena sary ihany koa ianao maimaimpona manitra ny ray volana dia ilay tolotra access azonao manitra ny ray volana be izao. Amin'ny hoe réduction anazy izay dia misy mampiavaka kely ihany koa potika Analakely mazava ho azy izay raha tsika arisika dia misy ny gotiza na ny fanomezana ihany koa akoatra an'izay hoe fa mahazo Canal Plus ianao a mahazo an'izay installation gratuit sy ny sary ray volana dia izay dimy voalohany tonga rapitso ao amin'ny botika Canal Plus anakay izay misy anay ohatra izao dia afaka mahazo avy hatrany reto
cotise reto anatan'izany ny t-shirt ny casquette ny kopy ihany koa ary ny eloka na plus izay ny tsara fantana personnalisé amin'ny canal plus daholo le izy ny akoatr'izany koa dia misy ihany koa ny laratariby izay hitantsika amin'ny tele io a raha anisan'le dimy voalohany miantso nareo ka manao réservation dia anisany mahazo avitrany ihany koa ireo tolotra ireo safidy moa zany antsika fa tsy hoe mahazo t-shirt daholo na hoe satroka fa safidy hoe na t-shirt na elo na ihany koa le kasikety na ny kopy ihany koa fantaniko kely mahana mahakasika an'izay ataoko hoe resaka godizy izay ihany sy ny hoe ho an'izay vo apiditra ny canal plus eny Analakely moa izany mazava ho azy araka ny teniny teo afaka miantso izy izy ianao teo a misy ihany koa ny tonga eny fa ny dimy ihany izany hoe tafiditra ao anatin'la dimy ve izany raha ohatra hoe miantso fa tsy teo eny Analakely a azo atao ihany koa fa izany miantso fotsiny hoe aty aminay a aty ny adresy a dia afaka mampiditra an'izay canal plus izay mazava ho azy eny ny valin'izay fanontanizany antony vao miantso ianao dia misy mandray ao ambadika ao dia afaka hoe mireserve a afaka ihany koa ny atao ny livraison raha anisan'izay foana le fepetra hoe anisan'le dimy voalohany dia mahazo tsara anao tsisy olana izy dia atao ny livraison ihany koa dia ampiarahana amin'izay izay kato izay eny ary tsy diso anjara ihany koa moa izany ireo izay manao ny réabonnement tsy izay manana satria misy ihany koa ireo mpanjifa antsika izay ataoko hoe miandry ihany koa inona izany no hoanay efa ao anatin'ny canal plus a inona ny gadeau omeny canal plus ihany koa ao anatin'izao tolotra izao dia eto ary ianao mpafantatra an'izay ihany koa mazava ho azy tsy adinontsika rehefa mpanjifa izany hoe efa manana iny somary teny foana hoe ny anareo dia le vohiditra foana fa ny mpanjifa efa teo izany a mazava ho azy fa tsy adinontsika nandalotra ny fetin'ny paska dia mbola mitoy izy ity a nanomboka tamin'ity avrily ity a dia toizantsika hatramin'ny 28 avrila ilay tolotra raha mbola tsy nanao réabonnement ianao ka raha piso na androany izay vao manao réabonnement dia manaova réabonnement alohany a dia mahazo an'izay hoe tokanaly pour 15 jours azavay kely misy fepetra kely izy io satria tazomina foana ilay tolotra teo aloha azavaiko izay raha tolotra access 5000 alina ilay olona teo aloha dia tazomina access iny na ilay 5000 alina dia mahazo an'izay 15 jours tokanaly izay raha boky évasion ihany koa ilay olona ilay 55000 ariary tazomina boky évasion iny dia mahazo an'ilay 15 jours tokanaly fanararotana ihany koa angamba izao mahana satria mbola manam-potoana isika ampahafantanana ny tokantrano andro ataoko hoe karazana tolotra ao anatin'ny canal plus efa nytenenao teo ihany moa izany reo paky sasatsasany a misy mety mba mbola tsy mahafantatra ihany koa fa mety voaingana vao niditra tao amin'ny canal plus a inafy moa izany ireo ataoko hoe tolotra ho an'ny paky sy ny ataoko hoe ireo karazany afaka safidianana maro dia maro mipaky izany hoe miboke izany resantsika eto izany misy miboke farany ambaniny 35000 ariary dia misy koa miboke évasion 55000 ariary misy koa miboke access plus le valoalina ariary a ary misy miboke tokanal 120000 ariary a ahafahantsika misafidy ireo izay hoe ohatra hoe fandaharana mety amintsika misy ihany koa moa ny ankizy mandray antsika rehefa ao Analakely a izay ny asana ihany koa raha misy zavatra tsy mahazavantsika afaka manantona amin'ny botika canal plus Analakely en faceny batiment ifm na ny arkatia misy ny service réabonnement izany hoe raha efa mahay ianao afaka manao réabonnement ao a misy koa ny service teknika ao a raha resaka ohatra momban'ny décodeur momban'ny télécommande pitsipitsony rehetra afaka raisiny ao an-tanandronareo Analakely misy mazava azy koa service abonnement natokana ho an'izao eritreritra manam-pikasana izay hiditra amin'ny fianakaviambian'ny canal plus dia afaka makao ihany koa ny tsara fahatarany koa dia misy ny baolina raha pitso sy raha afaka pitso misy ny matcha retour ny champions league dia entanintsika izay hoe anisan'ilay voalohany dia sady mahazo canal plus mbola mahazo ihany koa ny gâteau avaty amin'ny afa-tsy amin'ny canal plus Analakely eny ary efa mamaraparana ihany koa isika fa nitanana ny any an-tokantrano ary tsara verina ihany koa ireo izay efa mifampiresahantsika sianao teto ireo fitinintsika dia entanintsika alohany izany a raha mbola tsy ao anatin'izay fianakaviambian'ny canal plus izay entanina amin'izao fihenam-bidy izao 5000 ariary monja ahafahanao mahazo an'izay hoe pack complet antenne décodeur miaka amin'ny installation dia boky access un mois ao anatiny ihany koa vente flash io fa tsy hiazaka zao anatiny koa ny raha mbola raha efa mpanjify ianao dia entaninay manaova réabonnement dia tazomy ilay tolotra teo aloha mba hahafahanao mahazo an'ilay 15 jours tokanala be izao ho avy ny matcha retour ny champions league raha piso raha afaka piso ahafahanao miaina izany fa tsy anisan'ilay ho tantarainy ianao fa mba hiaina izany miaraka amin'ny fianakaviana sady mahasokatoa ihany koa zay ihany koa mazava ho azy izay ilay hoe dimy voalohany
kam miasa nlara tarpina o tunga ona lakila on puti kana plus te anisan mahazo andro goutis ny fanomezana fatia aminay ireo. Izy io moa zany manakery hatramin'ny oviny izay tolotra izay. Dimy voalohany dia rapitso sy izay miantso ny laharanatarapia. Zany zany hoe mila mihazakazaka zany satria rapitso ihany. Ankasitrahany mahanina ny vahiny teto amin'ny fampahalalam-baovao tamin'ity alinay ity nitondra an'izay fampahafantarana momba ny Canal Plus izay dia tonga ava reny amin'ny Canal Plus eny Analakely. Mankasitraka anao. Mankasitraka anao sia, mankasitraka ny mpijery ny fampahalalam-baovao ihany koa. Tolotra Canal Plus vaovao be ary ho tapaka ireo fandaharana ankafizinao indrindra sarimihetsika.